Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny zoma 22 aogositra 2025 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny sabotsy 23 aogositra 2025 amin'ny enina ora maraina. Mila malina hatrany eny an-dranomasina na tsy misy azy ny filazana fampitandremana. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, ny tanjona bobaomba hatrany amin'ny tanjona angotsy hanorana miatoato any amin'ny faran'ny fe-potoana. Ho avy atsimo, somary atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Anonjabe na hery ny ranomasina, avon'ny onjy 2 metatra hatratra 2,5 metatra any amin'ny tapany avaratra, hisy alon-drano avy atsimo atsinanana. Tanjona angotsy hatrany Mahanoro, hanorana malefaka miatoato ny any amin'ny tapany avaratra ary hitatra any amin'ny morontsiraka rehetra izany any amin'ny faran'ny fe-potoana. Ho avy atsimo amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, avon'ny onjy 1,5 metatra. Mahanoratra ny Taolagnaro, andrahona indraindray, ho avy avaratra ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray. Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onjy 1,5 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy avaratra ny rivotra ka ho 20 kilometatra isan'ora. Avy atsinanana kosa izany manomboka ny alina ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onjy 1,5 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo kosa izany manomboka ny atoandro ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja hanodidina ny 1 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, andrahona mahalana. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra amin'ny maraina ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa ny atoandro ka ho 10 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, Avon'ny onja andinany 4,5 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, hisy orana tandrifin-drahona vitsy manakaiky an'Nosy Be ny alina. Hiovaova ny fitsokan'ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja 4,5 metatra, mety hahatratra 1 hatramin'ny 1,5 metatra any amin'ny toerana hanorana.